Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Nouveau! Découvrez l'univers du très haut débit avec la fibre Family Betelma. La fibre à prix léger chez vous à seulement 149 000 ariary par mois. Jusqu'à 300 gigas de data inclus. Études, travail, divertissement en toute sérénité. Testez votre éligibilité en Telma Shop et abonnez-vous. Sao dia mba misy Ahoana madame Rafilm nahoana? Sao dia misy chloroquine any? Fa inona ny raha mahazo anao ty inona? Voankazo. Eh! De fe inona aby zao menamena be io zao inona aby reto zao? Regny. Ke kikiro moky reny. Biby inona ndraiky ny moky reny zao? Moky reny e! Misy chloroquine ve any? Manavy ve hanao madama? Vonintazo aho hoa e! Taza ho an'inona? Kaikitry ny moky reny hoa! Ha! Fa hanao ve de tsy mitafy lamba anao hanao sakobo komana? Mitafy lamba fa sady mafana no misy moka. Aiza aby zao no misy lanin'io? Tarehako rehetra rehetra ty. Mamy lamosinao ny sisy. Tsy fantatra hoe. Oka re fa aza jerenao fa mangididy. Tsisy chloroquine ve any e? Sa misy chloroquine fa taiza no nazahoanao moka maro? Sao dia matory amin'ny ladosy ianao madama, matory amin'ny ladosy ianao. Tsy natory tanaty ladosy zany aho. Ao amin'ny ladosinay izany dia maro ny zany. Hanao zany raha mandeha amin'ny cabinet anay ianao e. Anao zany vao mipetraka amin'ny cabinet ao. Vao mipetraka anao. Ha! Raha vao tsy mahay mihetsika ny tananao amin'igny dia misafo zavatra hafa. Ka misy chloroquine ve any e? Sa misy chloroquine zany. Fa taiza aloha nazahoanao raha ty raha tsy tamin'ny ladosy ianao e? Tsy tao amin'ny cabinet ianao? Tsy fa hoe nanao fialan-tsasatra tena tsisy tany tany e. Tany amorontsiraka? Ah! Hagny amorontsiraka any madama dia feno lay aby ny trano rehetra, misy lay aby. Ka nisy lay mihitsy ny eto ao amiko e! Ka inona tsy nampiasanao lay? Tena efa nidiako tsara mihitsy ny lay. Sao dia misy lavaka ny lay? Tsy nisy lavaka mihitsy. Zalahy regny manko mahay mikendry lavaka. Ka zay mihitsy tonga dia nidiako tsara le lay dia. Ay azafady, ny mety nivoaka tany zay ny tananao. Aa! Nidiako tsara ny lay dia za tety ivelany. Ka inona no tsy nidiranao anatin'ny lay iny zany? Ka natahotra aho hoe voasokafako ny lay dia sao dia mitsoriaka ao anatiny ao ny moka. Dia nidiako taty ivelany. Dia tahianao ny nandry? Teo ivelany. Teo ivelany inona? Ivelan'ny lay. Zay no nahatonga anao lany moka be dia be io? Ka misy chloroquine ve any? Zay koa anao ndraiky mikoro. Fa iza miteny anao hoe idio mafy ny lay dia aza miditra? Matahotra ako ny moka ange mitsoriaka be, misy chloroquine ve any? Tsa misy chloroquine zany? Chloroquine hoa! Haoana ty raha mahazo anao ty madame Rafilo? Foantazo e! Miresaha foana, isan'andro, isan'ora. Safidio ary izay tolotra mora mety aminao. Efa misy antso, sms, meka avy hatrany. Tsindrio ny #322# dia izay. Tolotra manomboka amin'ny 500 ariary. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.